Indray angamba isika. Andriamanitra Rainay ô, faly tokoa izahay ankehitriny satria mbola feno ny famindram-ponao noho ny fitiavanao anay izahay ireto ankehitriny ka nahatratra ity andro anio ity. Tianao loatra izahay Andriamanitro ô. Tianao izahay hiara-monina aminao any amin'ny fanjakanao rahatrizay miala amin'ity tany ity. Ka dia misaotra anao hatrany izahay satria mbola nomenao ny teninao tamin'ity androany ity. Nampahatsiarovanao indray ny zavatra efa nataonao teo amin'ny fiainanay. Dia ny nanomezanao an'i Jesosy Kristy ho Mpamonjy sy Tompon'ny fiainanay. Satria olona tsy mendrika izahay, kanefa tianao loatra, nafoinao ny Zanakao mba hamonjy anay. Misaotra Anao Jesosy ô, fa efa vitanao tokoa ny famonjena, ary Ianao Andriamanitra Ray no efa nilaza taminay fa izay mino ny Zanaka no manana ny fiainana. Faly izahay Jesosy, satria ny fiainana avy Aminao no iainanay tahaka izao. Midera, mankalaza, mankasitraka Anao Jesosy o. Feno fifaliana tokoa ny fonay satria mbola mampianatra anay hatrany hatrany ny Teninao. Mibitsika aty anatinay hatrany ny Fanahinao Masina mba hahatonga anay hihavao isan'andro isan'andro. Fantatray tokoa ny tsy fahamendrehanay nefa nohamarininao tamin'ny ran'i Jesoa Kristy izay nahafatesany teo amin'ny hazofijaliana nitondra ny fahotanay. Izany no anananay fanantenana satria manana an'i Jesosy tokoa izahay. Ianao no nampirisika anay hiankina tanteraka amin'ilay Zanakao ka hino sy hanaiky Azy ary hanaiky ho Tompo ny fiainanay rehetra. Dia misaotra indrindra Andriamanitro noho izany soa rehetra ataonao izany satria izany no mbola ahafahanay miaina ankehitriny amin'izao ora izao. Misaotra Anao koa izahay fa tanteraka soamatsara Ity fanompoam-pivavahana izay natao anio ity. Fa indrindra indrindra Tompo malala ô, ny fametrahana ireo diakona vaovao, ny komity rehetra hiara-hiasa amin'ny mpitandrina mba hahafahana mampandroso, mampitombo ny fahaizan'ny olona, fahalalana mandrakariva hanao ny sitraponao. Satria ny fanaovana ny sitraponao no ahazoanay ny fiainana mandrakizay rahatrizay. Tanteraka izany, midera Tompo ô, mankalaza. Ary aoka anie mba ho mpiara-miasa tokoa amin'ny mpitandrina izay nomenao ireo olona nofidinao rehetra rehetra ireo hampandroso ny fanjakanao amin'ity tany ity ka hahatonga azy ireo hanantena ny fiainana mandrakizay rahatrizay. Misaotra Jesosy ô fa noho Ianao avokoa izany rehetra izany ka derainay ny fitiava-mahery izay efa natolotrao teo amin'ny fiainanay. Misaotra Anao koa izay, Andriamanitro ô, fa tsy irery izahay, fa ny Fanahinao Masina, izay nirahanao Jesosy Tompo, no eo anilanay isan'andro isan'andro, hitarika anay amin'ny asa fanompoana rehetra nametrahanao eo amin'ny fiainanay. Samy manana anjara asa fanompoana izay Jesosy ô. Aoka mba Ianao tokoa no ho derainay sy ho tompoinay amin'izany asa nitsoanao anay rehetra izany. Koa ankehitriny ary, raha zanaka tokoa izahay Andriamanitro ô, dia faly tokoa fa noho ny fitiavan'i Jesosy no ahafahanay miantso Anao Ray, ary amin'ny anaranao koa Jesosy ô, no angatahanay izao vavaka maro asandratray eo aminao izao. Mangataka amin'ny anaranao izay Jesosy Tompo. Satria fantatray tokoa fa raha tsy misy ny teninao izahay, hiasa ny omponay, hoeritreretina isan'andro dia zava-poana ny fiainanay. Koa mangataka aminao Jesosy malala ô, ataovy mpihaino sy mpankatò ny teninao izahay, fa izany no afaka hanovanay isan'andro isan'andro eo amin'ny fiainanay, ka mba olona mendrika Anao izahay reto, ary hatoky tanteraka satria manana Anao Jesosy amin'ny fiainanay. Eny Jesosy ô, mangataka Anao hatrany. Mivavaka Aminao, jerevo ny fiainan'ny tsirairay, n'iza n'iza izay efa mino Anao sy matoky Anao. Antsoy izy ireo, omeo hery izy ireo, hiantso Anao isan'andro isan'andro amin'izay rehetra ataony. Satria ny zava-drehetra dia eo am-pelatananao Andriamanitra. Ianao no tompon'ny fahefana, Ianao no tompon'ny hery rehetra. Koa aza avela hiankina na amin'iza na amin'iza izahay Jesosy ô, afa-tsy Aminao irery ihany. Izany tokoa no tianao, Jesosy malala ô. dia ny hianteheranay tanteraka Aminao amin'ny fiainanay rehetra. Eny, na ny fiainana eto amin'izao tontolo izao aza dia ankininay Aminao tokoa, satria tsy misy herinay, tsy misy tokinay afa-tsy Ianao irery ihany. Jesosy ô, tianao daholo, tianao loatra ity Fiangonan'i Cerisy ity, ka izany no mbola itenenanao aminay isan'andro. Izany no mbola ibitsibitsenao aminay isan'andro, fa raha tsy Ianao dia zava-poana ny fiainanay. Koa mangataka Aminao Jesosy malala. Hitanao ny fiainan'ny tsirairay, n'iza n'iza. Hitanao ny fahoriana, hitanao ny adi-tsaina. Aoka izy hatoky Anao. Aoka izy hametraka ny fiainany ao Aminao. Ary hanantena mandrakariva fa Ianao irery ihany no ho fiainany. Koa ataovy tsapanay sy ho tsarovanay mandrakariva ny Teninao, Andriamanitro ô, manao hoe, Katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy anareo izany rehetra izany. Koa iza n'iza izay eto? N'iza n'iza, Tompo malala ô? Aoka mba ho ny fikatsahana ny fanjakanao no voalohan-daharana eo amin'ny fiainanay. Fa ny zava-drehetra manahirana anay, Tompo ô, fantatrao izany. Ianao no efa manao programa ny hahasoa anay rehetra. Koa jereo ny adi-tsain'ny tsirairay. Jereo ny fanirian'ny tsirairay. Ary ampio izy ireo amin'ny efa programa nalahatrao eo amin'ny fiainanay. Ianao irery ihany, Tompo, no mianteranay amin'izany. Ankehitriny koa, dia mbola mangataka Aminao izahay, Andriamanitro ô. Tariho amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina hatrany ny fiainanay isan'andro isan'andro. Satria ny Fanahinao Masina no mba mampananatra anay hitodika mandrakariva eo Aminao. Koa omeo anay hatrany izany Fanahy Masina izany, fa izany Fanahy Masina izany no afaka hanitsy anay, ny Fanahinao Masina manome toky anay, ny Fanahinao Masina mitari-dalana ny fiainanay isan'andro isan'andro. Koa aza avela hanadino, hamela. Ny toky rehetra sy ny teny rehetra izay efa nampanantenanao anay izahay Jesosy ô, fa marina mandrakariva ny teninao. Koa aoka tsy hanana ahiahy izahay, tsy hanana tahotra izahay na hitebiteby eto amin'ity fiainana ity fa hatoky tanteraka Anao. Ankehitriny koa Tompo ô, dia mbola mangataka Aminao koa izahay, satria fantatrao fa tsy irery izahay eto amin'ity tany ity fa miaraka amin'izao tontolo izao, miarova anay rehetra amin'izay rehetra ataonay. Vavaka aminao koa izay Tompo ho an'i Madagasikara. Misaotra Jesosy malala ô fa tanteraka ankehitriny ny vita soamantsara ny fifidianana izay natao tany. Jesosy malala ô ampio izay rehetra mino Anao, izay rehetra matoky Anao mba hatoky tanteraka fa izany no tendrinao ho an'ny Malagasy. Jesosy ô, Ianao no mandahatra ny zava-drehetra, Ianao no tompon'ny fahefana rehetra, tanteraho ny planinao ho an'i Madagasikara. Ianao ihany no efa mandahatra izany, ka ataovy manaiky hatrany izay rehetra voatendrinao anie ny vahoaka rehetra. Vavaka koa izay Tompo malala ankehitriny ho an'ity tany izay ionenanay ity. Ampio izay Tompo ô, mba hahafahanay mandrakariva hiaina am-pilaminana sy am-piadanana amin'ny fanompoana Anao eto amin'ity tanin'i Frantsa ity. Dia apetraka amin'ny Anaranao izany Jesosy Tompo ary angatahana mandrakariva. Tanteraho izay efa mahasoa anay Jesosy. Amin'ny Anaranao irery ihany no anaovana izany. Hoy ny Soratra Masina, Ataovy izay efa nianaranareo, efa noraisinareo, ary efa renareo sy hitanareo. Ary ho aminareo anie Andriamanitry ny fiadanana homba sy hampahery handroso eo anoloanareo amin'izao fanompoana masina izao. Amena.